Raha ny fanehoan-kevitry ny mpanao politika kosa moa anatin'izao raharaham-pirenena sy ny krizy izao dia nanambara indrindra Andry Ramatoa Saratsima avy amin'ny Front Patriotika Malagasy fa tsy manan-tena ny vahan'ny krizy ao anatin'ny rafitra misy amin'izao fotoana izao ny tenany. Araka ny nambarany mantsy dia mahazo vahana loatra eo amin'ny setrin'ny politika ny kolikoly indrindra tato ato. Fanazavana ary. Za aloha tsy mino hoe ivaly disadisa politika. Ny antony a de efa nilaza foana hoe raha vao rafitra vitan'ny bazaha ny apetraka eto amintsika de tsy mandeha. Raha vao négociation ny ataony ao de efa midiky zany a fa misy fanarahana quelque part, misy fanarahandry zareo a de misy tombontsoan'ny sasany. Fa ny zavatra mety amiko a de averina ozy a any amin'ny rafitra tena fanjakana malagasy ny raharaha zay io vao milamina. Ary ny tena tsy mampilamina azy de ty resaka volo ty na ry zareo mitetezamita na ry zareo milaza ho mpanohatra de samyny efa voan'ny kolikoly avoleta samy mizarazara vola ka raha vao io volo io de mpanompo mamony zany amiko ary zavatra maloto. Zay ny mifavoazan'ny mpanao politika malagasy a tsy malala mitsinjy ny taranaka malagasy sy ny tanindrazana sy ny firenenao fa vo vidy vola. Na ny sasany milazalaza hoe mpanohatra na ry zareo aza ho ady averiko any fa samy voany zany daholo. Indrindra moa reto rafitra rehetrarehetraky napetraky ny vazaha reto a de mazava ho azy zany fa reo no mitantana ny kolikoly. Ny hevitra ao momba ny CES zao nandalo teo anivon'ny filakevitry ny gouvernement misy le fanovananentina ianao anisan'ny hoe nitaky ny tokony anovana mpikambo avy amin'ny CES ahoana fijerinao? Tsy nitaky akory a anovana fa mitaky a andravana tanteraka na ny CES na ny senita na ny CST na ny CT na ny gouvernement tokony ho avadika tanteraka mipetsy pejy vaovao no entin'ny malagasy manavitra amin'ny fireneny. Sy rehetra voalazanao teo de efa voalazako a fa olona nahita fianarany olona nianatra ary tratrany kolikoly izy mianakavy. Raha vaina tanteraka zany nampiana indray ara nisan'ny fijeriko azy a dika iny zany tsy efa mazava be ve zany e? Iza ny lalovina ohatran'izany? Malagasy no ampijalianareo a fa raha vahiny ny ampijalianareo tsy niteny a fa le vahoaka madinika ny potrinareo ataonareo zay ahafaty azy. So de mba tsirariny a tokony alala menatra amin'izay a alao ny malagasy andamina ny rarany de alao samy malagasy ny fampidinika. Alao ny ray aman-dreny am-panahy hitarika an'io ny FFKM ny lazaiko eo tokony hijory izy a anao aingana andravina an'io a fa raha tsy zany de hijaly eto ny malagasy tapitra maty.